Atsika tanora mila fagnovagna sa tsy mila? Ary be antitra mila fagnovagna sa tsy mila? Tamatave mifôha sa tsy mifôha? Ok. Matoa mifohaza Tamatave no mampisaoka-bava, fandrosoagna tadiavigny fa tsy toby Ratsimandrava. Tsy fazakan'ny demokrasia no maha lasa saigna, vao miteny anjegny ve olo de tsy maintsy gadraigna? Tamatave efa mifoha, ok sa tsy ok? Taloha vao miteny mifohaza Tamatave anao tsy maintsy ampiakariny, tadiaviny mangahazo no atao solon'ny variny. Efa maika hagnampy tosika fogna i Rianina sy ny tariny, tsy tognoniko aketo fa an-tsaignanao akao ny sariny. Ary kanena izy io, ok sa tsy ok? Na iza tsy tia na iza hialogna zegny tsy asantsika alôha. Tamatave tsy maintsy mandresy miara mirona satria fa nifoha. Avy lay zay tsy tia hagnaratsy ny andeha à droite na hiodina à gauche, tsika jiaby tsy taitry magnaraka afara miaraka am papa beau gosse. Ok sa tsy ok? Ia. Diso fanantenagna vahoaka malagasy voafitaka volomboasary, tsy zegny? Mijaly amin'ity fahantrana tsy takona fenagna miharihary. Madagasikara tsy maintsy mandroso no hatramizao nefa tsy agnaty liste. Mbola izy no loha laharagna amin'ny firenena izay farany giste. Marina zegny sa tsy marina? Kapoakan-jare mandarine na lenga sy fitaka tsy hivazivazy. Jirama aza fa magnaporofo isan'andro tsy maintsy delestazy. 400 megawatt no werawerainy sady nampagnantenaigna. Kaiky zegny ampifagnabadoagna fa jiron'akoho edy raha nizaraigna. Ah! Zéro sa tsy zéro? Zéro sa tsy zéro? Isan'andro an tegna mandinika dia tafametraka fagnontaniagna. Fahantragna tsy fandriampahalemagna ve no amaritagna hoe fandrosoagna? Spectacle hoe isan-karazany ho entina ampianan'ireo dokadoka, jereo Tamatave mihemotra fary mitovy amina ody moka. Ah! Zéro sa tsy zéro? Zéro sa tsy zéro? Solution numéro? Numéro? Ia. Iaraha-mahita Malagasy jiaby mijaly amizao ary tegna sahiragna. Nadoboka agnatin'ny haizina laliny tsy mety mahita mangiragna. Vaky taraigna ny fiaignana sarotra, vidim-piaignana tsy zarizary. Zagny mahatonga olo jiaby zao leo tanteraka volomboasary. Marina sa tsy marina? Atsangano tagnatsika zay leo jiaby. Kolontsainan'ny fifankatiavana mihitsy zareo tegna magnosihosy. Jereo fa mampalahelo mpitondra pikipiki sy mpitondra posy. Lalana ratsy, fitaovagna simba nefa igny tadiavagna hanin-ko hohanina. Vola tokony hagnefagna ekolazana mpianatra lany amin'ny resaka panne. Marina zegny sa tsy marina? Ah. Zareo 5 taogno zay tsisy raha vita fa mbola variagna manao maso balagna. Fampandrosoagna tanàgna tsy hita fa potika jiaby hatramina lalagna. Tombatomboka lalagna jiaby isan'andro miteraka accident. Fagnamboaragna tsisy fa ino mamaika? Merci président. Ah, zéro sa tsy zéro? Solution numéro? Solution numéro? Ka manoloagna ny tsy fahombiazagna zegny antsika mbô mitongava saigna. Numéro 4 fogna vahaolagna zavatra jiaby zay mampitaraigna. Izy le ampy traikefa atokisagna tsara ary tegna joker, porofotsika jiaby amin'ny 11 décembre izy no mendrika maire. Ok sa tsy ok? Ok sa tsy ok? Roland Ratsiraka tiantsika Tamatave aketo aman'aliny sy aman'arivo satria tsy matamasomena ary tsy miandry bekona Antananarivo. Vahoaka laharam-pamehana dia Tamatave mandroso madio, raha tianao hilamagna tsy fandriampahalemagna numéro 4 fogna fidio. Ok sa tsy ok? Tegna sarotro mirehareha fa Roland Ratsiraka no solution. Asa vita ny fampitsaragna, porofon'izagny le route béton. Hitantsika moa zagny vao miposte anjoma mandalo bazar be Visaoina, namadika lalam-pasiko lasa goudron izy Tanamboa 5 bazar Santine. Marina zegny sa tsy marina? Asy bravo mafy be! Numéro firy? Numéro firy? Roland Ratsiraka, tsy mampagnantegna pokaty ary olo tsy be balaoasy, tsy ohatran'ny sasany miwerawera lalagna avy amin'ny Saint Paul jusque Jovena Ambalamanasy. 5 taogno zay tsy mety vita, vahoaka mijaly zare magnamboho. Raha i andro fandrosoagna io entin-jareo tsika haniry nify ny akoho. Marina zay sa tsy marina? Solution numéro? Solution numéro? Ia. Tsy voatanisiko aketo izy jiaby fa Roland Ratsiraka maro raha vita. Izy namorogna club Eskip, izy nagnamboatra gymnase Soavita. Ho anao tia sport aza misalasala e, magnatogna an'i Papa Beau Gosse, na football io tsisy miala f'indrindra fa course motocross. Marina zegny sa tsy marina? Numéro firy re tsika? Ia. Député Roland Ratsiraka moa tiam-bahoaka letra efa hela. Amin'izao izy efa voafidy fa latsa-bato fa sisa tavela. Olon-tsotra tsy tia kolikoly miaro vahoaka ary tia fandrosoagna, izy raiky foana itsika jiaby io tsy vahiny fa tompon-tanàgna. Ok sa tsy ok? Ok sa tsy ok? Numéro firy? Amaranako ananjy, ho an'izay tsy mahatsiaro na tsy mahatadidy, amin'ny 11 décembre no tongava mifidy. Entano ny namagna samia amin'ny sacre handatsa-bato amin'ny numéro 4. Faranako teniko asivako point ho an'izay mbola tsy kopy tonga voisin. Numéro firy? Ia. Atsipy ny tady antandroka ny aomby, atsipy ny teny ho an'ny manam-pahendriagna. Fa ny fifidianagna tompoko tahaka ny dihim-bazaha. Mahalagna hita. Efa après 5 ans koa vao misy. Sagnatria raha diso safidy ake tsika. Makorelina tsy niteraka e! Tsy raha tsy nahazo lany fa haratsiam-bintana. Ah! Numéro firy? Merci. Toamasina Anfoa dia manolotra kandida Roland Ratsiraka ho ben'ny tanànan'i Toamasina. Malagasy jiaby tonga saigna satria ela loatra nijaliagna. Ka ho zaho e, ambarako anao lakile. Fa olagna maventy be, amiako atsika jiaby. Fa olo mavita, samy mavita, tohagnantsika izy e. Mitsika e, Roland Ratsiraka e. Mitsika be, Roland Ratsiraka e. Aza miala amin'ny MTS. Atsika aza miala amin'ny MTS. Malagasy tonga saina. Antsika tsy miala amin'ny numéro 4 e! Safidiko, safidinao, safidintsika jiaby. Hatramin'izay ka hatramin'izao, Roland Ratsiraka mbola tsara nandiso fanantenagna vahoakan'i Tamatave. Papa beau gosse zegny. Tia fihavanana tsy mba mahavalo. Ilain'i Tamatave traikefa anazy e. Olo tsy milefa didy, miara-miara tsy mamy mangidy. Roland Ratsiraka fogna ny tena fa izy mavaha ny olagna e. Numéro 4 fogna nintsika olo mavitiky sady mavita. Nampandroso Tamatavy sady hiasa agnova tantara. Numéro 4 fogna nintsika olo mavitiky sady mavita. Tohagnantsika izy e. Mitsika e, Roland Ratsiraka e. Mitsika be, Roland Ratsiraka e. Aza miala amin'ny MTS. Atsika aza miala amin'ny MTS. Malagasy tonga saina. Aza adino alahy le 11 décembre miaraka hifidy an'i Roland Ratsiraka saina miaraka amin'ny conseiller liste reka aminazy e. Ay alay. Tsara ho fantatsika fa ny Toamasina ny Fort dia manohana tanteraka ny Roland Ratsiraka candidat numéro 4. Numéro 4 nintsika e, sa karakory? Io ny anaty io nintsika fa ankoatranazy donc efa tsisy fika. Stop za olagna efa hita, mena mahazo de mena mahavita azy. Malagasy tonga saina, tonga saina, olo jiaby fa tonga saina, tonga saina, Tamatavy zao tonga saina, tonga saina, olo jiaby fa tonga saina, tonga saina. Roland Ratsiraka Aza miala amin'ny MTS. Aza miala amin'ny MTS. Mitsika e, Roland Ratsiraka e. Mitsika be, Roland Ratsiraka e. Aza miala amin'ny MTS. Atsika aza miala amin'ny MTS. Malagasy tonga saina. Studio. Hifanolo-tanana amin'ny kandidà Roland Ratsiraka laharana faha-efatra amin'ny ady amin'ny hala-bato ireo mpitarika tuc-tuc sy posy eto Toamasina raha ny fijoroan'izy ireo androany teto amin'ny Gymnase Soavita. Mijanona ho tantara mipetraka ho an'ireo mpitarika tuc-tuc sy posy eto Toamasina mantsy ny fahasahian'ny kandidà Roland Ratsiraka laharana faha-efatra niady ho an'ny tombontsoan'izy ireo tamin'ny valanaretina Covid 19, nahafahan'ireo mpitarika posy sy tuc-tuc nanohy ny asany andavanandro. Eo ihany koa ny fahavitan'ny lalana izay nanamora ny asan'izy ireo sy ny maro hafa. Resy lahatra ireo mpitarika tuc-tuc sy posy fa ny kandidà laharana faha-efatra, Roland Ratsiraka, miaraka amin'ireo mpanolotsainany no mendrika hitarika ny tanànan'i Toamasina. Nisy fotoagna tsy fiasagna tamin'ny confinement, izy no namaha olagna anay tamin'izany andro zany. Tsy voatanisa eto fa maro, maro, be dia be, ara-tsosial. Ny lalambe moka efa tsy voatanisa vitany namboariny taminay. Zegny nefa tombotsoa ho anay zany zavatra zany. Roland Ratsiraka ihany, izy ihany no mahavita ny zavatra rehetra rehetra zany eto. Magnentagna zay chauffeur-na tikitik. Zay chauffeur-na tic-tic jiaby, manana secteur 9 eto Tamatave. FTKMT moka ny fikambananay, agnaran'ny fikambananay. Manana secteur 9 eto Tamatave ary vonona anao hagnatanteraka ny numéro 4 zahay. Amin'ny alalan'ny fanentagnan'ny vahoaka mba handeha hifidy. Re zay an, hagnara-maso ny isam-bato mihitsy satria fantranay tsara fa efa i Roland Ratsiraka no lany. Ny antony tompoko dia tsotra ihany, efa maro ny olona teo amin'ny toerana teo amin'ny commune teo an, maro ny zavatra nangatahanay efa 10 taona lasa izay, amin'ny maha président anahy izao mbola tsisy zavatra tsisy zavatra tsisy zavatra azonay mihitsy, ohatra amin'izany licence. Izany licence izany na 10 taona lasa niarahako tamin'ny niarahanay tamin'ny teo aloha tsy mbola tsy mbola nisy mihitsy fa amin'ity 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 indray mitoraka ity aho dia vonona nanoana an'i Roland Ratsiraka izahay izay chauffeur tic-tic satria tsy vitan'ny licence ihany no angatahanay fa novana hatramin'ny cahier de charge ary ny lalana mila amboarina angamba nataoko hoe mahavita azy tsara izy amin'izay fotoana izay e. Sarotiny izay amin'ny vato. Satria zay matoa manohana tsy maintsy sarotiny ihany koa ny safidim-bahoaka. Zay mihitsy zany tena zava-dehibe e. Ary rehefa tonga eo am, eto tonga ny fifidianana dia zay tena vonona ny hanara-maso hatramin'ny farany amin'ilay izy mihitsy. Androany, tonga maro ireo mpitarika tuk-tuk sy posy, velom-panantenana ary nampiseho ny kandidà laharana faha-efatra fa manohana azy amin'izao filatsahany ho ben'ny tanànan'i Toamasina voalohany izao. Nahare za hoe ambony dia ambony hono ny resaka licence amin'ny tsikotsiko e, pouce e, aza tezitra rehefa ampidinintsika io rehefa tsika tonga aty. Ok sa tsy ok? Ok sa tsy ok? Hanapotaka antsika jiaby! Zareo reo zany fantako tsara agnatin'ny lohany reo. Zareo teo zao a tegna niketriky angala-bato fa tsy tafaboaka. Azonareo zany? Dia tsika nandroboka ny amboara ary zareo zao mbola miketrika angala-bato any koa fa araho maso tsara. Ok sa tsy ok? Dia faharoa amin'ny alahady zao tsy maintsy ataontsika zay hahafeno stadium amin'izay hitapoko fa tapoko fa tapirenena fa ny herim-bahoaka dia aty miaraka amintsika aty a.